ato anatin'ny fandaharana Météo indray ianao amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatry ny fisian'ny front na ny andian-drahona lehibe ato amin'ny faritra atsimon'ny Nosy ato kosa dia nahazo orana hatrany ny tapany atsimon'i Madagasikara sy ny morontsiraka atsinanana. Hikisaka miantsinanana anefa io front io ka manomboka ny alakamisy izao dia ny morontsiraka atsinanana ihany no hahazo orana fa ny ankoatr'izay dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara aty ary ahiana ny mety ho fiavian'ny alin-drano vaventy indraindray ka mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina amin'ireo faritra ireo. Dia mahakasika ny maripana amin'ity herinandro ity indray dia ny amin'ny Tolakandro no somary ahitana fiakarany kely amin'ny ankapobeny. Dia etsy andanin'izay ihany koa dia misy tangoron-drahona izay araha-maso akaiky any amin'ny faritra mihoatra ny 3000 kilometatra atsinanan'i Madagasikara ato, izany hoe ato amin'ny faritry ny ranomasimbe Indianina. Tsy dia azo misy loatra ny azo ambara mahakasika azy fa omena antsika miandalana ny vaovao momba izany. Dia andeha ary hojerentsika manaraka izao ny vinan'ny toetry ny andro no amin'ny Rahampitso, ho amin'ny maraina dia hisy ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny faritanin'i Antananarivo iray manontolo aty. Hanorana malefaka kosa ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro, tahaka izay ihany koa ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra sy Ihorombe ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray no hojerentsika manaraka izao. Hilatsaka ny oram-baratra ho amin'ny rahampitso ny amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Tahaka izay ihany koa ny amin'ny tapany atsimo. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia misy fidinana ny maripana ety amin'ny faritry ny afovoantany ho amin'ny rahampitso indrindra ny amin'ny maraina. Eo anelanelan'ny 8 hatramin'ny 13 degre celsius izany ny aty amin'ny atitany. Ny morontsiraka atsinanana kosa 16 hatramin'ny 20 degre celsius ary ny morontsiraka andrefana dia mihoatra ny 18 degre celsius avokoa ary 26 degre celsius no ambony indrindra amin'izany. Amin'ny rahampitso tolakandro indray ary izao e, ny mafana indrindra dia hitantsika any Antsohihy hatrany, 35 degre celsius. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ve ianao? Tsara ho fantatra ary ireto manaraka ireto. Hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Bangkok. Hilatsaka kosa ny orana malefaka any Paris sy Nairobi any. Tahaka izay ihany koa ny faritr'i Johannesburg. Ho amin'ireo nosy vitsivitsy ivelany kosa dia hanoram-baratra any Maurice sy La Réunion, hanorana malefaka any Seychelles, ny faritr'i Comores moa dia hibaliaka be ny masoandro. Dia toy izay sy toy izay ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy ho amin'ity alina ity mametraka ny mandra-pihaona tompoko.